Fifaliana no iarahabana antsika ry havana malala. Mbola manana tombon'andro havelomana ka hanana tombontsoa hiara-hivavaka amin'ity ora sy fotoana ity. Koa dia andeha ary isika hiaraka hiombom-bavaka amin'izao fandaharana izao. Hivavaka isika tompoko. Andriamanitra Ray malala ô, mangataka Anao zahay ny hamindra fo aminay ka hihaino izao vavaka asandratry ny mpanomponao izay miombom-po amin'izao ora sy fotoana izao eto amin'ity fandaharana ity. Tompo tsara ô, mitalaho zahay, mamelà ny heloka amim-pahadisoana ny tsy fahamendrehanay rehetra. Amin'ity androany ity dia mivavaka izahay ny amin'ny toetrin'ny natiora izay mitranga noho ny fanimbana ataon'ny zanak'olombelona ny zavaboary sy ny tontolo iainana manodidina azy. Dia indrisy Tompo malala ô, fa zary lasa tsy ampy ny hadirin'ny rano izay ilaina sy iainana eto amin'ity planeta tany ity. Mangataka izahay indrindra ho an'ity tanindrazana malalanay ity. Manana fahasarotana noho ny tsy fahampian'ny rano. Mihena ny fatra ilaina ny amin'izany rano izany. Midira an-tsehatra Tompo malala ary isalovan'ny toe-javatra rehetra. Ireo tompon'andraikitra, ny olombelona isam-batan'olona mba hahatsiaro fa manana adidy sy andraikitra manoloana an'izany toe-javatra izany satria noho ny tsy fahaizanay mikojakoja sy mikarakara ny tontolo manodidina anay dia indrisy fa lasa mpanimba ny tontolo izahay. Tompo tsara ô, mamelà ny helokay, ifonanay izay tsy mety natao teo anatrehanao. Aoka izao toe-javatra izao, Tompo ô, ho voalanja eo anatrehanao, ka dia hamindra fo dia hamindra fo Ianao ary hanome vahaolana ho an'ity tanindrazana ity ny amin'izany tsy fahampian'ny rano izany. Tompo tsara ô, mangataka izahay ankehitriny ho an'ity namanay mba hanana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, hahalala ny sitraponao amin'izay zavatra atao rehetra. Manam-paniriana ihany koa ity mpanomponao ity, Tompo ô, hanao ny asa fitoriana sy hanana fikasana hanatanteraka izany. Tompo tsara ô, omeo azy ny tari-dalana avy aminao sy ny risi-po avy aminao ka ahazahoany manatanteraka ny faniriany. Izahay tsirairay avy koa, inona moa no olana ny tsy hanatanterahanay izany asa fitoriana izany? Tompo malala ô, ampanekeo ny sitraponao izahay ka hanaiky ny iraka ampanaovinao. Amin'ny anaran-tsoanao Kristy no anononana ny vavaka, miaraka ny fitalahoana ny hanomezanao fahasalamana ny tsirairay avy. Misaotra Ray o. Amen.